Velona tsara aby antsika jiaby. Nagnano lamba mahinty igny baka za ty niany satria hoe zay naharaka voavoa amintsika agny hobahoba. Lundi noir zegny niany. Ke alohan'ny za hanomboko, tsy ho lava ndraiky vidéo-nahy ty niany, fa aloha za hanomboko, tsy mety za koa tsy hivolagna hely momba ny raha nahazo antsika akagny. Surtout Janaka Sambava, satria misy aza avy amintsika koa andeha nianatra hagnano master agny Diego agny, tena lafo ivonigny. Mampalahelo, mampalahelo zalahy e. Ke mitondra fiononana ho an'ny fianakaviagna ny alany, enganie fagnahinazy hoandry am-piadanana, fa antegna mahita andro magnano karaha ty, andro tsara, de fiaignanan'olo alaigny amin'ino anton'ino? Mandinika antegna e. Ke tsy raha hikoragna politiky na ino, maty moa zegny fa loso igny, fa ho andre manam-pahefagna izy koa mba mety laha aby mba volagny maramila ndraiky polisy ndraiky gendarme, tsy haiky aby reto ipasy an-taninanjare i izy zalahy mahafaty olo e. Ke mba alailain'olo raha atao fa zanak'olo izy igny, mety manan-janaka aby izy igny, futur-ny ray aman-dreniny izy igny. Tsy mety ny eritreritry tsy hivolagna, tsy mety ny eritreritry tsy hivolagna, ary antegna ka fa lavitry, tsy haiko asandre mba magnano zegny, fa antegna ka fa maregny hobahoban-draha akagny, tsy mandry zegny, mieritreritra antegna arô tsô mba hagny niasina hely, tsô mba hagny zanako igny, hoy ny sasany. Ke mampikiriaka, mampalahelo ny volagny zegny, tsy raha ty volambolagny zegny fa azalahy mbô fa mavesatra loatra, mba fa tsy mety antsika ty, mba ahaiza miray hina. Za tsy magnavaka ny hafa e, fa atsika avy amin'ny faritry Sava koa zalahy manambola eky tany helintsika i e. Antegna mahita tsarany raha namboaran'ny olo aby reto amin'ny tanànanjare, magniry antegna, magniry antegna, satria nagnino? I la vanille zegny, vanille de Madagascar ny agnarany, cacao de Madagascar ny agnarany, avy amin'ny tany helintsika isindry, tany manan-kariagna. Ino raha tsy de Madagascar? Croco de Madagascar, vatosoa zegny baka fa e liste feky, endless ho zare mahay azy, tsy tapitry ny liste ka fa de Madagascar, raha rara, raha tsara. Ino nefa raha mahazo antsika koa? Popoko jaly, na rano na jiro tsisy. Manakory antegna tsy hivolagna de hivolagna tegnano politiky? Tsisy raha rahintegna momby zegny. Tsy olo magnano politiky, tsy olo miraharaha hagnano politiky fô eky, fa mba malahelo antegna satria mahita antegna mandeha an-tany lavitra agny, mahita tsarany raha fagnamboaran'olo le raha miainga amin'ino? Fitiavan-tanindrazagna sitry, patriotisme, fitiavagna le taninjare igny no mampahita fa mampivoatra le tany. Comment antegna tsy alahelo? Comment antegna tsy hivolagna? Comment antegna tsy hagniry raha tsara, raha karaha zegny? Ke tsy digny, tsy digny tsy hivolagny zegny momby zegny niany ty amy vidéo nataoko niany ty amy lundi noir niany ty. Ke magnerigny ndraiky e, mahaiza antsika ty miray hina, mahaiza antsika ty mifagnampy, na andre manana fahefagna hagnova raha zegny na ny vahoaka, satria en général atsika, surtout avy Sambava avy akao, en général za satria efa maro mpihavy akao, atsika ty olo ty voatra ya, olo ty voatra ary manana mentalité tia hiaigny fiainana tsaratsara. Ke. Zegny rô ny vidéo niany ty e. Mavesabesatra fôntegna fa tsy mety ka tsy mivôlagna satria karaha fa trop ke mipetraka ny hafatra mirary fiononana ho an'ny fianakaviagnany tompokolahy igny arengany ny fagnahinazy ho andrim-piadanana ke amin'ny magnaraka koa e, merci nitandregny, bye.